Être ce que nous voulons avec fierté et passion, le Grand Cherokee 2015, le meilleur de nous-mêmes, vous présente Megamag. CT Motors, le spécialiste de vos déplacements, vous présente Megamag. Miarabantsika tonga tamin'ilay fotoana efa mahazatra rehefa avy nilalao vovoka kely tamin'ilay rally indray andron'ny Dimax isika dia mbola ilalao vovoka ihany ary voatorana kely indray fa mialohan'ny tena idirana amin'ilay resaka salorma dia ho any andraro ao amin'ny CT Motors kely satria dia ny voalohan'ny volana oktobra izao no amoahana amin'ny fomba ofisialy ilay fiara avalina izay varotan'ny CT Motors evela ihany no nidiran'ity fiara ity. Teto amintsika dia tonga izao ilay fotoana ahalalan'ny rehetra ny fisiany ao amin'ny CT Motors. Niditra tokoa ny concession CT Motors dia noho izany amin'ny 1er octobre zao ho avy zao dia hanao lancement officiel amin'ny marque Aval izahay. Ao anatin'ny lancement io nefa no ahitantsika koa ny marque Songyong izay efa noraisin'ny CT Motors nanomboka izao. Ao anatin'io no ahitantsika ny gamme rehetra na Aval na Gretol na Songyong ihany koa. Ny Songyong moa tsy dia vaovao amintsika loatra. Misy izy ny Rexton, misy izy ny Corando dia ny modèle farany navoakan'zareo izay disponible amin'izao fotoana izao dia ny marque le Tivoli. Songyong ihany izy io, nouveau modèle araka ny teneniko dia eo amin'ny resaka eo amin'ny vidiny mino fa mety amin'ny olona rehetra ny vidiny ary miampy ny option ihany koa. Araka ny fanambara tena mpiandaona dia ny slalom manovo toatan'ny fandarana an'io. Ny slalom module en coupe 4 araka izay anaran'izay dia ny design auto no manohana ity fifaninanana ity ary nokarakarain'ny club FMMSA dingana fahavalo ny sokajy slalom amin'ity taona ity ho an'ireo miadina anara-monatra amin'ity taranja fototry ny azakazaka fiarakodia ity. Raha tena andota penaka hatrany ny filalovan'ny FMMSA dia niova lasy indray izy ireo no ilay kianja efa lasa zavatra hafa ary teny amin'ny tany malalaka ambohy malaza no nomanin'izy ireo ny faninanana tao amin'ilay fanaovana PRSPC rehefa misy rally. 1 kilometatra sy 700 no alavan'ny pista izany hoe tororo avy no anjaran'ireo mpifaninana rehetra ary mandeha tsiraray araka izany dia manche telo no voafaritra hifaninanana. Fifaninanana azo lazaina fa malasa-dalana ho an'ny slalom satria ity slalom manokarakarain'ny FMMSA ity no fifaninanana mialohan'ny farany amin'ity taona ity 420 ireo sokajy fiarana maly antsom-pikarakara nisy fiara 2 roues motrices 420 izany ary fiara 4 roues motrices anankiroa 4 kosa ireo cross-car nandray anjara. Mariana kely fa tsy nandray anjara ilaza tamin'ity dingana fahavalo ity noho tsy fahatomombanan'ilay Peugeot 106. Tsy tena mpaniona azy loatra ihany koa satria fa lavitra ihany koa ny ekara misy azy amin'ireo manaraka azy. Ilaza izay nitarika fotsombaika ny lohan'ny championnat 2024. Rehefa tsy nandray anjara ilaza dia nandeha nilokaloka hoe iza ilay bandy anarana roa no nipetraka dia tao idany sy Hugo. M10 contre M11. Raha ny toedalana dia teknika zato isan-jato ary nisy revêtement roa samihafa tamin'ity dingana fahavalo ity. Pista tena misy vatovato ny atsasany ary pavé sablé ny atsasany. Mipetraka somatsara ihany koa araka izany ny rapport poids puissance fa raha ny tombatombana dia mahazo aina kokoa ireo kely cylindré ohatra ny M10 ny M9 izany. Ny essai chrono aloha dia Hugo no nametraka ny fotoana tsara indrindra 2 minitra sy 17 sekonda sy 420 ary nanao ny deuxième temps Itsure tamin'ny fotoana 2 minitra sy 17 sekonda sy 720 ary Tinary Meka no troisième temps nahavita 2 minitra sy 30 sekonda sy 30. Ny première manche dia nomotsan'ny dany ilay fotoana nomeny Hugo ary nanaovana ilay mpanamory Saxo 2 minitra sy 15 sekonda sy 8 apahazato ary samy nanao izay faraherin'ny ny rehetra amin'ny tsanana io fotoana ny vitany dany io saingy tamin'ireo manche anankitelo dia tsy nisy nanamotsana izany. Ho an'ilay tompon'ny fotoana dia saika nahavita nanatsara ihany fa tsy ampy millième de seconde 2 minutes 25 secondes 36 no andvita ny troisième manche ary araka ny fitsipika dia tsy cumule no mametraka ny mpandresy fa izay mahavita fotoana tsara indrindra araka izany dia idany avy amin'ny club Azatana nitondra ilay Citroën Saxo Cool TVFM no tompony teny farany ary nandresy ny batany amboara tamin'ity dingana fahavalo ity tamin'ny fotoana 2 minitra sy 15 sekonda sy 8 apahazato izay voalohany ihany koa sy ny batany amboarany sokajy M10. Ary araka ny nampanantenan'ny mpanohana dia mahazo pneu anakefatra izay eo amin'ny larana voalohany araka izany dia idany no ny bata ireo pneu anakefatra ireo. Fika moa dia mitovy ohatran'ny amin'ny manche rehetrarehetra ny miatahaka foana ny inona fa
ohatran'le tracé sy le piste aloha hitako hoe tsara e nafinaritra nety tamin'ny M10 sy ny 2 roues motrices le izy dia ça va. Mpanamora anakefatra noho ny adiny deuxième place rehefa tsy tratra intsony ilay fotoana napetraky dany dia tao Hugo Girard ny Remek ary Tsiory M10 anankiroa contre Aimons anankiroa samy resam-pianakaviana isaky ny sokajy. Adina centième de seconde ho an'ny Hugo sy Tsiory miralina fa mbola mila manala segondra iraiky aloha i Girard anatrary ny roa teo eo alohany saingy tsy anjarany Hugo nitoetra amin'ny lalana faharoa tamin'ity dingana fahavalo ity na dia nanao izay ho afany ihany izy satria dia tsy mbola naofaka niotra tamin'ny ity na izay nanao exploit tsara be tamin'ny ity slalom module en coupe ity izay nahavita nanatsara ny fotoana ny troisième manche farany nanaovany roa minitra sy amby roapolo segondra sy sivy amby folo ity na izay avy ao amin'ny club FMSA Monitoura Peugeot 106 M10 araka izany dia ity mpanamory ity no nitoetra teo amin'ny lalana faharoa filarana amin'ny akapobeany izay faharoa ihany koa teo amin'ny sokajy M10 izany koa ny batany amboarany sokajy roki isan'ireo nahazo fanomezana tany amin'ny mpanoana ihany koa satria dia voalohany teo amin'ny sokajy roki amin'ny akapobeany aloha ohatran'ny slalom rehetra ihany misy combat daholo ny zavatra atao rehetra fa tanjona dia tsotra ihany hoe ekarana amin'ny ambomboky kokoa amin'ny resaka podium zany dia tanteraka moa le izy zao. Isan'ireo niady mafy ny lohany araka tamin'ny Tina sy Hugo ihany koa i Tsiory izay nanandrana ny nanamontsana ny fotoana vitany dany rehefa tsy tratra ilay mpanamory Saxo ary mbola niezaky ny niadiny deuxième place ihany koa dia mbola taraiky niotra tamin'ny zokony izay lasa teo alohany raha 2 minutes 26-19 ny fotoana nomeny Tina dia 2 minitra sy 9 sy 7 kosa no nomeny Tsiory araka izany dia ity mpanamory izay nifandimy fiara tamin'ny Tina avy ao amin'ny club FMSA Maity no nanaraka ny Tina teo amin'ny larana fahatelo sady nanakatony ny podium slalom module en coupe 9.4 izy ihany koa no nanakatony ny podium M10 sady faharoa teo amin'ny sokajy roki sambasamba teo amin'ny slalom no nahitana an'izany trio M10 zany teo amin'ny barika faratampony mampitaintaina satria millième de seconde ny adivana hatrany raha nanao fakagany tany maly dia samy gaga daholo ny faharoa fahatelo faefatra hoe ahoana ny tokony anaovana ohatran'izay dika ve zay fa tena ho an'ny M10 le piste mety midika ihany aloha ny M10 le izy satria kely sady fohy zay zany no zahatra tsikaritra aloha fa ny zahatra hita kosa ny lohany dia nahatrany amin'ny troisième manche ary dia afaka manatsara hatrany le vokatra tokony ho vita rehefa lasa teo aloha daholo ireo M10 dia niezaky nitazona ny toerany Hugo ary ilay fotoana vitan'ny deuxième manche 2 minutes 26-96 no noraisina ary nametraka azy teo amin'ny larana faefatra vokatra farany ary dia ity mpanamory avy ao amin'ny club FMSA Monitoura Peugeot 306 ity no tsara toerana indrindra ihany koa teo amin'ny sokajy misy azy ny M11 io ary ny batany amboara izy araka izany no ny batany amboarany sokajy M11 sy ny sokajy zandriny ray seconde sy 7 no ekaranisy azy tamin'ny Tsiory. Aujourd'hui bien sûr moins bien qu'hier parce que hier j'avais réussi à faire le deuxième temps mais bon aujourd'hui les deux là ils sont passés devant et franchement bravo à eux. J'ai pas réussi à améliorer mon temps, enfin si ce matin mais cet après-midi non et j'ai quelques problèmes sur ma voiture qui ont fait en sorte que je ne puisse pas améliorer mes temps. Ho an'ny Girard avy amin'ny club FMSA Monitoura Peugeot 309 M11 dia tsy nilatsaka ny 2 minitra sy 17 segondra sy 9 no fotoana vitany tamin'ireo manche telo na nizaka ihany nanenjika fa ohatrany navesatra soma tsara ilay Peugeot 309 anyhery nitazona hatramin'ny farany ny deuxième place M11 ilay fotoana tsara vitan'ny deuxième manche no raisina ary nametraka azy teo amin'ny larana fahadimy filarana amin'ny akapobeany 2 minitra sy 17 segondra sy 9. Bon, hier c'était pas terrible, j'étais pas trop dans le rythme. Ce matin j'étais bien dans le rythme. J'avais comme objectif de faire un bon temps. J'ai réussi avec un peu de chance à avoir la 3e place. Et cet après-midi, les deux frères là, ont fait des temps canons. Donc moi j'ai essayé d'améliorer beaucoup. J'ai été plus vite que ce matin. Et j'ai fait une erreur, une seule dans un pif-paf là-bas. Je suis sorti trop large, je me suis retrouvé dans la poudreuse. Donc là je pense que oui, j'ai peut-être perdu une seconde là-dedans parce que voilà, j'étais trop optimiste et je me suis fait embarquer par la poudreuse. J'ai pas pensé à ça. Autrement je suis content. Raha éternel 10e hatrany ihany koa endry avy ao amin'ny FMSA ilay nifandimy fiara tamin'ny dany tamin'ireo manche nifananany teo alohan'ny tidigana fahavalo ity dia nizaky nampiakatra rythme kely sady tiany ihany koa ilay piste ary somary nanoroka piqué kely ihany izay nahazony pénalisation fa nahavita nanatsara ny zavabitany hatrany raha 10e place ny première manche tamin'ny fotoana 2 minitra sy 17 segondra sy 1.7 dia nohatsarainy io ary nanaovany 2 minitra sy 3 segondra sy 3 ny deuxième manche araka izany dia izy no nanaraka 2 segondra sy 4.9 any Gérard teo amin'ny larana fahenina filarana amin'ny akapobeany izay ny laran'ity mpanamory ity ihany koa teo amin'ny larana faharoan'ny mpanamory zandriny. Top 10 foana moa zany iny le hoe endry éternel 10e dia dany éternel 3e androany moa zany
zay mianaka tena niezaka mafy mihitsy hoe mba no amélioration dia tena niezaka mafy tena niezaka e zay fotsiny niezaka be foana dia miezaka mameliorer temps foana hatramin'ny manche. Isan'ireo M10 ny andrandra vokatra tsara Itedi sy Solberg nitondra ilay Peugeot 205 M10 saingy nisy ny olana no sedrain'ilay fiara vao natomboka ny fifanana tao aloha ny olana pompe tao ihany koa ny olana teo amin'ny frein ary ireo rehetra ireo no nitambatra ny freiner ny ascension n'izy roa lahy Itedi avy amin'ny club FMSA manona anaraka ny endro teo amin'ny larana fafito vokatra farany tamin'ny fotoana 2 minitra sy 13 sekonda sy 1:30 izay nitsaky piqué iray aloha ny essai chrono ary dia mbola niabisa ny 3e manche izy no nanakatony ny top 5 M10 raha iendro no faefatra. Sarotra tamiko le hitondra automobile tsy tena en forme dia ilay izy moa kilalao dia tsy natao tsy handratra zany dia aleoko nijanona mihitsiny aloha. Ny problème resaka sélection na vitesse sy répartition de freinage lasa nyrina foana le freinay dia sarotra be le frein ohatrany hoe frein main foana zany ny ampiasaiko dia grisa loatra le tobile dia tsy mety. Manitovinay avy amin'ny club FMSA mitondra Renault Clio CZ izay nisedra ny slalom fahatelo azy tamin'ity taona ity dia nivavaka mafy ho tafisa satria dia nisotro rano kely ilay fiara olana teo amin'ny joint de cuirasse taorinin'ny rallye Max farany teo dia ny raty faran'izay zokony 7 amin'ny temps aloha ny première manche taorinin'ny Princi tamin'ny fotoana 2 minitra sy 13 sekonda sy 12 ny manche roa ambiny alahady io dia niezaky ny nanatsara ary dia totoso zany ny 3e manche izay nanaova ny 2 minitra sy 13 sekonda sy 4:70 izany hoe nanaraka 43 centième ny Itedi fotsiny izay ny ty mpanamory ity teo amin'ny larana fahatelon'ny M11 tamin'ity dikana fahavalo ity. Ty moa zany amin'ny slalom FMSA manazy zay ny antony tena naresaka anjara fa normalement ty Clio ty tsy fanaovana slalom mihitsy nefa mifandraisana anjara ny zavatra dehibe ianao hoe ilalao tsy mba miandrana zavatra dia na problème joint cuirasse suite na surchauffe moteur tamin'ny rallye Max dia mbola alina zay mbola suspense kely satria soloina le izy tsy isy problème le moteur na dia nisy séquelle kely ary dia afaka lalao androany dia ny améliore dia faly par rapport amin'ny résultat satria 3e M11 araka ny efa nambarateny aloha dia nisy ny révélation ary mpanamory azo lazaina fa tsy isan'ireo favori loatra roki ihany koa eo amin'ny slalom fandraisana anjaran'ny Princi fanefatra tamin'ity slalom fahavalon'ny championnat ity niaraka tamin'ilay Mitsu Colt M10 préparation HMI ary fiaran'ny fandimbiasan'ny Princi tamin'ny Milan vao ny première manche dia efa nametraka isan'ireo nahazo aina tamin'ilay pista ihany koa ary tsy debe tongotra loatra 6e amin'ny temps teo anelanelan'ny Gérard Sitovy ny première manche pilotage propre tsara nanao 2 minitra sy 13 sekonda sy 5:30 tamin'ireo manche roa ambiny nanaovany essai anatsarany io fotoana io dia tsy tojo ilay tanjona araka zany dia ilay fotoana vitan'ny première manche ihany raisina ary nametraka azy teo amin'ny larana fahatelon'ny roki tamin'ity digina fahavalo ity révélation de la semaine ity mpanamory ity izay avy amin'ny club Asakma. Les touches moa zany dia Andriamanitra aloha nanome an'le touche voalohany dia faharoa le mpampianatra dia misaotra betsaka anazy aloha dia avy eo moa niezaka nanao an'izay tsara indrindra mariako fa le mpampianatra moa zany dia inachemie dia misaotra betsaka anazy. Raha nanao ny 8e temps ilay coéquipier-ny Solberg tamin'ilay Peugeot 205 dia nanao ny 10e temps izy toerana izay azony tamin'ilay fotoana tsara vita ny 2e manche satria dia nijalona ihany koa izy ny manche farany noho ny olana teo amin'ilay frein ilay 2e manche izay nahafahany nanatsara ny fotoana vitany tamin'ny première manche 2 minitra sy 13 sekonda sy 4:00 2 minitra sy 13 sekonda sy 1:20 izy no nanakatana ny top 10 tamin'ity digina fahavalo ity i Solberg izay avy eo amin'ny club Asakma. Chauffeur, embouteillage indray ino fika vaolagna tsika miala embouteillage io le moto markakimko nafsa rapide tongava amin'ny fide moto scooter mapiesi valeur amy cette émotion andraro Kimco Super 8 scooter mampisy valeur. Batterie Large Star. Batterie tsy mila entretien. Misy alliage plomb calcium ahafahana mametra ny fampiasana rano ho vitsy. Large Star manana fitehirizana sy rafi-pamokarana avo lenta ka kely foana ny herilany ary maharitra hatramin'ny avo 10 eny ny batterie Large Star. Kalitao iresa-pireneny amin'ny vidiny tena mirary. Large Star.
votre moteur s'abîme trop vite? Changez de marque d'huile. Boss Lubricant, fabriqué à base d'un composé de dernière technologie sans cesse amélioré, qui protège votre moteur en l'aidant à résister efficacement à la pression et au frottement. Boss Lubricant, pour un moteur toujours plus résistant. Nararaka ilay mpanamory Peugeot 205 M10 teo amin'ny lara faraka ambin'ny folo dia mpanamory Clio RS11 avy amin'ny club FM Sam i radio salama tsara ny fiara ary toy ny handicap tamin'ireo M11 rehetra dia tsy afaka nanome perf ny oatra tamin'ireo M10. Ny fotoana tsara vita ny 3e manche no niraisy narametraka azy teo amin'ny lara efatra ny sokajy M11 nanaova ny roa minitra sy 4:30 sekonda sy 7:30 izany hoe taraiky 17 centième mamonja tamin'ny Solberg. Sahirakirana ny M11 amin'ilay piste satria matanjaka loatra le moteur dia patinina fotsiny ny tomobile tsy dia afaka manao iny. Angamba ny amin'ny boîte no tsara améliorena angamba ny tena metimety kokoa dia izay no mety azo atao. 2000 M manaraka ny radio teo amin'ny larana faharoa folo dia mpanamory M10 Stein avy eo amin'ny club FM Samba nitondra Peugeot 106 M10 pilotage propre ihany koa nanararaotra ilay petite cylindre tamin'ilay piste be enchaînement 8 en temps ny première manche teo alohan'ny rado ekarana millième de seconde raha roa minitra sy 4:30 sekonda sy 2:20 no vitan'ny Stein dia 2 minitra sy 4:30 sekonda sy 7:20 kosa no vitany rado. Ny 3e manche farany no nanatsarany Stein ny fotoana tsara vitany nanaovany 2 minitra sy 4:30 sekonda sy 40 izany hoe taraiky 6 sekonda sy 2:30 tamin'ny Dany. Nafinaritra dia nafinaritra na ny tracé dia le mba niova toerana sy niova circuit dia niezaka anao izay mety fa nisy moment nanana problème boîte milaso kely dia izay no olana kely nisy fa ny en général tena nafinaritra be na dia hoe mba niova mba vaovao. Ny rina sy ilay Peugeot 206 bombakely avy amin'ny club FM Sama no nanaraka azy tena teo amin'ny larana fahatelo filarana amin'ny akapobeany na configurali azy ilay fiara dia afaka nilalao tsara ihany taraiky 2 sekonda sy 7:20 ny oatra tamin'ny Stein tamin'ilay fotoana tsara indrindra izay nomeny ny 3e manche ihany raha mba 11e place izy. Ny première manche nametraka 2 minitra sy 5:30 sekonda sy 7:10 ary nanatsara izany ho 2 minitra sy 5:30 sekonda sy 7:20 izany hoe nanatsara millième de seconde. Nafinaritra aloha zany fa za zany le za zany tsy miady championnat fa raha liny tena ataoko fa ty zany hoe slalom club anay dia nanao zay le izy dia ohatrany hoe dia mamakatsy mihoatra ny rehetrarehetra gova nafinaritra le izy. Efatrareo andriambavilanitra ny faninana izay niadiny ny sokajy féminin dia tao Ikoki, Sista, Mylène ary Boutaline sokajina fiara telo samihafa tamin'ireo manche telo voasoratra dia lasa lohatrany Ikoki avy amin'ny club FM Sam ilainy fandimy fiara tamin'ny rado ny dadany io nanao ny 14e temps ny première manche tamin'ny fotoana 2 minitra sy 7:30 sekonda sy 7:10 raha 19e temps i Sista. Ny manche fahatelo farany dia afaka nanatsara izany ilay mpanamory Clio RS ary nahavita 2 minitra sy 7:30 sekonda sy 3:20 izay no raisina ary nametraka azy teo amin'ny larana faha-14 filarana amin'ny akapobeany izay ny bataliany koa ny amboarany sokajy vehivavy ary dia mbola nahazo loka menaka motula ihany koa avy any amin'ny mpanohana marihana fa izay rehetra voalohany isaky ny sokajy no mahazo izay loka izay. Mazamazana ihany le izy fa afaka ny améliorer temps foana dia eo amin'le partie misy an'le tany moa zany no sarotsarotra kokoa satria somary miolakolana kokoa le izy dia eo zany misy teknika kokoa fa expérience daholo zany. Fandraisana anjara ny Jerry fanroany teo amin'ny slalom tamin'ny fahavalo ity dia mpanamory ity izay avy eo amin'ny club FM Sam nitondra ilay Peugeot 205 M11 fikalovan'ny Alcazaria nanome spectacle sady niezaky ny nakaperfa ny première manche izay nanaovany 15e temps taoriana Koki ekarana 2 secondes mahery ary dia afaka nalatsara io fotoana io. Ny 3e manche raha 2 minutes 40:06 no nomeny ny digana voalohany dia nalatsa no 2 minutes 37:64 izany ny manche farany ary dia izy no nanaraka ny Koki teo amin'ny larana fahadimy ambin'ny folo vokatra farany
ijery izay teo amin'ny lalana fahefatry ny sokajy roky. Somary ambony any le niveau le slalom fa mbola mianatra tsy mora avao. Très franchement aloha tiany anany tiako. En confiance coco avec les plus de virages. Les raveau misy ligne droite et sahirana mitady les points de freinage. Ouais, zany tokony freine. Romonja ireo M9 nifanina nisany Jim Siandi MSA contre TMF. En forme tsara dolo izy mitsama fa nanana avantage kokoa Jim avy amin'ny club MSA izay nitondra Peugeot 106 M9 notra tamin'ny Andi satria dia tsy nihinana piqué raha nikepoka azo i Andi ny deuxième manche ary nanimba ny molotra ilay AX ihany koa. Deuxième temps i Jim ny première manche nanao 2 minutes 37:79 ary dia noatsarainy io ny deuxième manche nanaovany 2 minitra sy 17 secondes sy 17 izay nilarany teo amin'ny lalana voalohany sokajy M9 ary nazahoany loka ihany koa. 16e place au général Emilem nanaraka Nigeria. Anakoro fotsiny zay nandray anjara tamin'ity tamin'ny catégorie M9 fa samby afaka ny lalao daholo ihany netinety any aloha nataoko tamin'ny anahako manokana. Raha nieritreritra ohatra ny hatramin'izay hoe rehefa misy piste vaovao dia rehefa manao manche roa tery dia tena ratsy be le etan'le piste amin'ny dégradé be fa tamin'ity hitako hoe tsy dia niova firy afaka lalaovana tsara. Raha lasany kokia ny première place ny féminin dia sista avy amin'ny club FMSA mitondra pilote de IM12 no toetra teo amin'ny larana faharoa an'ity sokajy izay isan'ireo niadiny lohany M12 de roue motrice ihany koa niaraka tamin'ny Dom Valasy Elvis. 19e chrono ny première manche teo alohan'ny Yantz tamin'ny fotoana 2 minitra sy 12 secondes sy 2 no atsarainy io ny 3e manche farany na avy tany 2 minitra sy 20 secondes sy 9 betsaka no niaiky tamin'ny pilotage ny sista ny lako ilay polo turbo 0 piqué en plus izy no nibatany amboaran'ny sokajy M12 de roue motrice akoatran'ny larana faharoan'ny féminin mbola nahazo cadeau ihany koa. Nafinaritra ny course omaly ny ohatrany mbola tsy nety kely fa ny 3e manche nanao zay nety dia iny ny vokany. Sarotsarotra ihany aloha le izy fa mbola mianatra. Ahoana le piste? Le piste mahafinaritra, misy teknika somary pifpaf manahirakirana mo misy accélération kely ihany mahafinaritra. Ary ilay mpifanandrana taminy teo amin'ny deux roues motrices suralimentées i Dom Vala io avy amin'ny club Asak mitondra Golf 4 no nanaraka ny sista teo amin'ny larana faha-20 vokatra farany tamin'ny fotoana 2 minitra sy 70 secondes sy 13 izay fotoana tsara vitan'ny 3e manche izy no larana faharoany amin'ny 12 deux roues motrices izay mbola mitarika vontsamaiky ihany koa ny lohan'ny championnat io amin'ity sokajy ity. Niady hatramin'ny farany le izy zany fa hitako hoe nisy erreur kely nataoko zany tamina virage ray dia teo no niratirapeny an'le rosegoire segondra mahery nandreseny anahako dia isaorako anazy koa zany satria hitako hoe mivoatra koa izy za zany nitako hoe mbola tokony mbola misy fianarana kely angamba ho ataoko amina resaka virage fa foana zany no misy anomaly kely. Manararoatra kely angamba amin'ny club FMMSA isaorana hoe mpady zava-baovao foana izy zany amin'ny piste dia ty ngamba nitako hoe slalom tsara indrindra zay natrehako hatramin'izay na piste na organisation na teo amin'ny hoe loka ary tena hoe nafinaritra mitady zava-baovao na zareo. Ilay mpifanarana tamin'ny Jim Yandi avy amin'ny club TMF nitondra Citroën AX no nanaraka ny Dom teo amin'ny larana faha-17 vokatra farany nisedra olana kely ihany teo amin'ny fiara raha 2 minutes 40:55 no fotoana nomeny ny première manche izay tsara indrindra vitany tamin'ireo manche telo voasoratra ary dio fotoana io no raisiny izay nametraka azy teo amin'ny larana faharoan'ny sokajy M9. Any anatin'le succession na virage tena problemako satria amin'le cylindre haiko moa ambany dia hitany any le izy sady tsisy an'le autobloquant koa dia vomaika désavantageux be. Mpanamory Amanzo avy amin'ny club FMSA Papi Ben nitondra Peugeot 205 no nanaraka ny Andi teo amin'ny larana faha-20 olana ratage sporadique naneligelina ny filinina tokony hiainga tsara 18e temps ny première manche 2 minutes 41:36 ary dia nanatsara 100e izany ny deuxième manche nanaovany 2 minutes sy 70 secondes sy 70 ary izy no teo amin'ny larana fahefatriny rookie 15 centième no ekara nisy azy tamin'ny Andi. Voalohany aloha zany efa ampy zay problème zay efa nitady solution fa zany nova 4 papillon zany efa azo daholo ny pièce rehetra dia aleo vanan'izay satria raha ohatra zany ninina ezaka ataonao ka raha ny fiara mihitsy tsy ao tsara dia lasa frustration na dia tokony ho tsara raha ny temps dia simba foana dia efa zay zany tanjona amin'ny rally manaraka hoe fambahiovan'ny injection ny automobile fa tsy ampiasa carburateur intsony. Ilay ny fandimy fiara tamin'ny Prince Mylène avy amin'ny club Asak Manou nanaraka ny Papi Ben teo amin'ny larana faraka amin'ny 20 3e slalom ho azy tamin'ity taon'ity mbola nitady ny niveau tokony hisy azy ihany koa taony aretina ndokely izay somary nanimba ny filinina tokony hiainga ihany koa izy no nanakatona ny podium féminin tamin'ny fotoana 2 minitra sy 17 secondes sy 1:70 izay fotoana tsara vitany ary noraisina ny deuxième manche tara 4 secondes sy 1:10 tamin'ny Papi Ben. Sarotsarotra ihany le course aloha satria
Le lalana aloha mahafinaritra fa le mpitondra no somary nisy problème kely. Le tomobile ça va fa zay somary nararirary kely tamin'le ty salamo ty. Ary mpanamory propulse avy amin'ny club TMF Nitro Peugeot 505 Elvisio no nanaraka ny Milaine teo amin'ny larana faharoa amby roapolo izay ihany tokana propulse ny fanina isan'ireo niadiny lohan'ny M12 de motoriste ihany koa niaraka tamin'ny Sistasy Domvala fa tsy ampy kely ny ohatra teo amin'ny ireo izay teo alohany tao ihany koa ilay handicap teo amin'ny angezan'ny fiara tamin'ity piste somary tery ity nisy ihany koa ny piqué sur piqué même roa minitra sy 5 sekonda sy 7 no fotoana tsara nomeny tamin'ny première manche izay nametraka azy teo amin'ny larana fahatelon'ny M12 de motoriste no batany ihany koa ny amboarany sokajy propulse. Les topiles moa zany vao avy ravana dia mbola tsy au point tsara dia somary tsy ampy puissance dia tsy navita temps. Profitena le maha-propulse anazy dia tena afaka anava. Le temps moa zany tsy possible satria tery loatra le piste. I Boutaline lalay ny fandimy fiara tamin'ny Pabiben no nanaraka ny Elvis teo amin'ny larana fahatelo amby roapolo izay nisedra nisy lalao moto fanindroany ho azy tamin'ity taona ity isan'ireo nianjadian'ny olona naratage ihany koa ary dia tsy afaka ny lalao tsara fa nakatsirony ihany. Ilay fotoana tsara vita ny troisième manche isan'ny tsara indrindra noho ny raisina ary nametraka azy teo amin'ny teoran'io izay ny larany teo amin'ny larana fahefatry ny sokajy vehivavy. Roa minitra sy 7 sekonda sy 12 no nomeny izany hoe taraiky 2 sekonda sy 13 tamin'ny Elvis. Fahaly satria hitako hoe tena misy évolution isaky mandeha zany tsy kelikely le izy dia surtout koa misy namana manampy aty dia izay mahafinaritra manampy anao mampianatra anao tsikelikely dia mino fa manaraka mba vitanao zavatra tsaratsara lavitra kokoa. Ary mpanamory M10 avy amin'ny club ACCT Yantsa Nitro Peugeot 205 no nanaraka ny Boutaline teo amin'ny larana fahaefatra amby roapolo vokatra farany mbola nitrandraka ny tokony atao ihany koa tao ireo erreur kely BDP fa hita hoe vao makafiliana ihany koa 79 centième no ekaranisy azy tamin'ny Boutaline ary 2 minitra sy 17 sekonda sy 1:70 no fotoana tsara indrindra no meny. Zay ny momba ireo fiara duro motorisme miady amin'ny championnat fa ho an'ny trophée 4 motorisme kosa dia romonja ireo nandray anjara isan'ny aja Danielson nitondra ilay Mitsu Evo 6 tao ihany koa Joujou nitondra Saxo T4 ho an'ny aja dia ny spectacle no lasa aloha mialohan'ny fanaovana fotoana tsara ny première manche tao koa ilay mbola mitady hirika ahafahan'ilay lakana be 4 motorisme teo amin'ilay piste tsy dia natao ho an'ny fiara be velarina sy matanjaka loatra. 2 minitra sy 1:30 sekonda sy 7 no nomeny ny première manche raha 2 minitra sy 4:30 sekonda sy 10 kosa nomeny Joujou. Tao amin'ilay troisième manche vao afaka nanatsara ihaja nanao 2 minitra sy 9 sekonda sy 1:10 raha 2 minitra sy 1:30 sekonda sy 7:30 kosa no tsara vitan'ny Joujou izay nataony deuxième manche. Araka izany dia ihaja avy eo amin'ny club TMF nitondra ilay Mitsu Evo 6 no voalohany teo amin'ity sokajy ity izay nibata ihany koa ny Amboara izan'ireo nahazo loka ihany koa tamin'ny mpanohana larana faharoa i Joujou teo amin'ny trophée 4 motrice. Mety ka niezaka misadapy tamin'le piste dia nanao zay maximum fa tsy azo meilleur temps aloha fa deuxième temps tratra. Tery le lalana dia tsy tafodina le tômôbila fa nanao zay mety ihany fa tsy azo efa azo ny catégorie aloha dia fa zay. Teo amin'ny crosscar indray dia anakefatra ireo ny faninana ary saika nanjaka ny kasha avokoa ireo manche telo voasoratra ary nametrahan'ity mpanamory avy eo amin'ny MSA ity ny fotoana tsara indrindra teo amin'ity sokajy ity izay tsy nifanalavitra tamin'ireo fotoana vitan'ireo fiara na avy tamin'ny fotoana 2 minitra sy 20 sekonda sy 1:20 izay nataon'ny troisième manche farany ary nibatan'ny Amboara na dia teo izay ny olana ratage izay nahazo ilay fiara kely. Isan'ny adiny lohan'ity sokajy ity Joujou izay nifandimby fiara tamin'ny kasha izay samy nianjadian'ilay olana mekanika. Manche roa ihany vitan'ny Joujou satria dia nialandarany izy ny deuxième manche. Raha 2 minitra sy 20 sekonda sy 1:20 no fotoana tsara indrindra nomeny kasha dia 2 minitra sy 20 sekonda sy 15 kosa no vitan'ny Joujou fotoana izay vitan'ity filohan'ny MSA ity ny troisième manche. I Joujou araka izany no teo amin'ny larana faharoan'ny sokajy crosscar. Tokony ho tsara ihany koa ny vokatra ho an'ny Mika kely izay nandresy tamin'ny digena teo aloha saingy nafana foloatra indrindra ny première manche izay nitodiany aloha nanomboka teo dia tsy lavrary ny rehetra. Troisième temps teo amin'ity sokajy ity tamin'ny fotoana 2 minitra sy 15 sekonda sy 20 fotoana izay nataon'ny troisième manche ihany koa
izy arak'izany no nanakatony ny podium crosscar izay avy eo amin'ny club MSA ary mpanamory avy eo amin'ny ACCT i Mikajy no nanaraka ny mikakely teo amin'ny larana faefatra vokatra ofisialy nahavita fotoana tsara na 2 minitra sy 10 sekondra sy 2 izay nataon'ny première manche roa ihany koa no anivitany noho ny olona mekanika izay nosedrainy tamin'ny manche farany izay nialany andarana. Ny course aloha en général nafinaritra somary teknika ihany ary le piste satria somary fohifohy dia manao 2 tours fa teknika be moa fizika be fa en général nafinaritra tsara ny résultat moa zany natao amin'ny crosscar dia nafinaritra ny course. Teo amin'ny crosscar zany dia somary sahirana nanomboka maly tena nisy problème mihitsy tamiko maraina tapaka belety dia tsy nentina vily tsony le crosscar dia voateriny janona nefa maly koa efa nalana olana koa maly tamin'ny crosscar dia soa fa 3 manches zany ty slalom ty dia dernière manche androany ariviny zay vao mba nety le izy dia zay no natafadrana hoe faharoa amin'ny crosscar. Tokony ho tsara fa nisy zavatra tsy tsara maly moa zany nanao erreur de pilotage kely dia ohatran'ny nitodika dia zay ny problème maly. Androany zay nanana problème na morte dia sarotra tolomina be tena mavesatra be le crosscar dia zay tsy nafahana nanao performance tsara. Nafinaritra fa sy nisy problème technique kely be dia be ohatra zao hoe le parallélisme zao tsy mety mihitsy tamin'ity fa izahana amboarina io manaraka dia manaraka indray mafinaritra le piste ka mafinaritra ohatra ny somary boudreux kely na amin'ny ambadika regny. Bilan nafinaritra na eo amin'ny resaka ataontsika hoe fandrindrana amin'ny ankapobeny na eo amin'ny resaka résultat mihitsy tena nafinaritra afa-po tanteraka ny club FMMSA manaraka tamin'ny Hankook Module sy ireo malala-tanana marobe toy ny Cool TV FM Batiloc Plus Baigarf ary koa ny Lokamat. Nafinaritra dia nafinaritra tokoa ny fiarahana virtual game azafady saika adiniko tena niarana hita angamba antsika fa nenay moa zany ny ataontsika hoe ny afaliponay dia rehefa faly ny mpandray anjara ny hitanay teo nefa zany ny eninay tamin'ireo mpandray anjara rehetra dia faly daholo zareo dia faly torak'izay ihany koa ny club anay. Izay no momba iny slalom module Hankook 4 izay digina fahavalo slalom amin'ity taona ity fa zadinoina ny rally Elix Pure Plus digina fahenona ho an'ny sokajy rally amin'ity taona ity izay karakarain'ny club Azatana ny fahafito sy fahavalo ary ny fahasivy volana oktobra izao. Être ce que nous voulons avec fierté et passion, le Grand Cherokee 2015, le meilleur de nous-mêmes, vous a présenté Mekamag. City Motors, le spécialiste de vos déplacements, vous a présenté Mekamag.